Lahy sy tomboko vavy tonga soa indray atao anatin'ny vaovao an-tsary ny televiziona malagasy amin'ny tisha talata 1 ny volana aogositra 2024 ity asaina ampanajana ianao anaraka izany hatramin'ny farany mialohan'ny rosoantsika ao anatin'ny fampalaom-baovao dia indreto atolotra antsika ireo lohateny. Faritra Anosy nosokafana tamin'ny fomba ofisialy tao Taolagnaro ny fanaovam-bakisiny polio. Asa tanana hatsaraina ny kalitao sy ny fahaiza manao ny European-tsehatra any amin'ny faritra Morony Manisy. Festival Ambodivoary ampisongadinana ireo arena ananan'i Madagasikara izay tanterahina ao amin'ny distrika ny Fandrina. Vaovao avy ao anivo nisy fampianarana ambony anisan'ny sitraka foto-drafitrasa eny anivon'ny université ny Fandrina amin'izao fotoana izao. Manoloana izay indrindra dia nidina ifotony nijery ny fizotrin'izay fanamboarana foto-drafitrasa izay nisy ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ary nandritran'izay ihany koa ny henona ny hetahetan'ireo mpianatra sy ny tompona andraikitra rehetra any amin'nisy distrika nisy Fandrina. Mitatitra ny Antsipriam-baovao Alain Rodlisha Rakoto Malala. Miroso amin'ny fanatsarana ny foto-drafitrasa sy ny rafampianarana eto anivon'ny université na Morony Manisy sampana aty Fandrina ny fitotram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa amin'izao fotoana izao ka akoatra ny fanorenana foto-drafitrasa vaovao eto amin'ny Invam Fandrina dia misy ihany koa ny fanatsarana eo amin'ny fampianarana toy ny fahazahoana ny diplôma atao anatin'ny faritra Morony Manisy manomboka izao. Université any Ambositra amin'ny herinandroany amin'ny fito maraina ny pozina première pierre dia afaka eritaona ny vita ny asa amin'ny campus ny Morony Manisy zany université Morony Manisy. Hatretiko zany ny université amin'ny eto Fandrina dia annexe-ny université Morony Manisy dia dikan'izay dia miankina amin'ilay fanofanana atao any zany, miankina amin'ilay fanofanana atao any no atao aty ihany koa manam-pikasana izahay nisy office du bac isaka n'ireo université isaka ny faritra ireo ao anatiny zany na Morony Manisy. Amintsika amin'ny teny izao moa zany dia Itasy, Antsirabe, Savara na Ranjorova efa misy office du bac. Itondra fanatsarana ho amin'ny fampandrosoana ny distrika ny Fandrina izao fitsidihana tanterahany ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika izao. Rehefa lasa université izao izy dia ny ankety alohan'ny siantifika lasa ny ampy télécommunication ny anankiray ao ny manakaiky ny information ihany zay dia ny ray faharoa intelligence artificielle. Nandritra ny fitsidihana nataon'ny ministra tompona andraikitra teto Fandrina no nanambarany ireo asa ireo no niaonany ihany koa tamin'ireo tompona andraikitra ara-panjakana teto amin'ny distrika ny Fandrina nahitana ireo ben'ny tanàna sy filohan'ny mpanolontsaina isaky ny commune 12 ny enony ny hetaeta ny commune Tsararay avy ahafahany mitatitra izany any amin'ny fitotram-panjakana Foibe no ity ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika ity izay piany faritra Morony Manisy ka nahazo tombony tamin'izany ny tato anatin'ny distrika ny Fandrina. Vaovao ara-pahasalamana nisokafana tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny CSB2 Ampasikabo Taolagnaro ny fanaovam-bakisiny polio ho an'ny faritra Anosy. Zaza manodidina ny 570 isanjato latsaky nisy 5 taona no ezahana ho vita vakisiny ao anatin'izao hetsika mandritra ny 5 andro izao. Raha ny vaovao nampitainy Eliza Razana Tahiry. Nisokafana tamin'ny fomba ofisialy teto Taolagnaro ny fanaovana vakisiny miady amin'ny polio na ny lefakozatra atao anatin'ny faritra Anosy ka tanterahina ao anatin'ny 5 andro izany ny 1 ny 4 ary ny 5 ny volana aogositra 2024. Noho ny fahitana trangana aretina polio tao amin'ny faritra Atsimo Andrefana dia nandray andraikitra ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny fanaovam-bakisiny ny zaza latsaky ny 5 taona atao anatin'ny faritra 5 Atsimo Andrefana, Atsimo Atsinanana, Androy, Anosy ary Horombe. Ka 520 isanjato ny tanjona ho tratrarina amin'ny tampanaovam-bakisiny amin'ity ady amin'ny fiadiana ny lefakozatra ity. Da mba hiarovantsika tegna zany da mila manao vakisiny aby zaza vo teraky hatramin'ny 5 tao fa
sagnatria zany re misy zaza raiky avao tsy vita vaksiny da atahoragny hamindra zay zany gn'anentanana asika zay mananjara kilasaky ny 5 tao hagnatona tombom-pahasalamana hanao vaksiny na misy koa ny mandeha amin'ny tety isan-tokantrano no avy an-trano sikanao izy dia ampandrososika hanao vaksiny zanasika. Fanaovana vaksiny miherekereny zany magnampy tianako mba hitombo ty hery fiarovana agnaty ao sady na ho senja misy aretigny am'le fakozatsy le mahatohatsy soa re satria mitombo ty hery fiarovana agnaty ao noho vaksiny dia zay mahatongahy tsy kivy raha miherekereny manao vaksiny tianako satria hejeko aretigny le fakozatsy eo tsy tiako azo tianako i raha efa raty. Aretina mifindra amin'ny samby olombelona ny polio tsy mifidy saranga na sokady taona. Mifindra amin'ny alalan'ny taim-paritaka entin'ny loto sy ny lalitra ho tonga eny amin'ny rano fisotro tsy voadio. Tsy misy fambara mialoha ny polio ary tsy misy fanafany. Ny fanaovam-bakisiny irery ihany no fisorohana mahomby indrindra. Io amin'izay lafim-baovao izay ihany fa anisan'ny distrika mandrafitra ny faritra Anosy, anisy distrikan'ny Betroka ka nanatanteraka izay hetsika fanaovam-bakisiny sy polio izay mandritra ny 5 andro ihany koa nanatanterahana an'izany. Navitrika ireo renim-pianakaviana mitondra ny zanany hanatanteraka izany vakisiny izany hoy ny fanadihadiana nataony Théophile Norbert, solitenan'ny televiziona malagasy ao Betroka. Karaha ny zaza no tenenina dia tsika ray aman-dreny tokony atoko voalohany indrindra satria ny zaza dia tsy manasafidy fa itsika ny tokony safidy raha te hanana ny tsara te hanana ny zaza salama dia tokony ataontsika vaksiny polio ko dia entanina zany tsika rehetra any amin'ny fokotany sy ny manodidina rehetra any mba samy hitondra ny zaza atao vaksiny satria anisany hahatsarany hoavin'ny zanatsika ny vaksiny polio. Nanomboka ny taona 2024 no fantatra faniakatra ny tahapavitriny ny ray aman-dreny nanaiky Ankitsipo nitondra ny zanany hatao vaksiny taty amin'ny distriktany Betroka. Nampitomboana ny endrika nitondrana ny fanentanana no isana zahona ny fahombiazana tamin'izany. Hifanaraka amin'ny politika ankapobeny ny ministera ny fahasalamam-bahoaka mba amin'ireo mpiara-miomanampoka mpiara-miasa aminy amin'izany. Hahafahany ny reny sy ny zaza hisitraka ireo tolotra ara-pahasalamana maimaimpona samihafa misy eny anivony toby-pahasalamana. Manana anjara lehibe tokoa ny ray aman-dreny satria fa hesika nataony OMS izy io tany amboloana amin'ilay fagnetagnana. Raha fagnetagnana sy misy ray aman-dreny zany dia sarosarotra ny handraisan'ny vahoaka any ambany ravikazo agny anazy. Zay efa nitondra resultat tagny zay tamin'ny 2024 2023 dia district Betroka ny voalohany amin'ny resaka fahavitana vaksiny hatramin'izay ka hatramin'izao. Araka izany dia hampiatrano ny fanaovam-bakisiny fanefitry ny lefakozatra andian'ny voalohany hatao amin'ny ity taona ity mandritry ny 4 andro ny aty amin'ny distriktany Betroka. Kilonga madinika 700 ny ponina aty an-toerana miisa 430 amin'ny 724 no hisitraka izany ary hanaovana ezaka manokana ireo mipetraka amin'ny toerana lavitra sy sarodalana. Vita fanatsarana ireo hatob-pahasalamana roa ao amin'isha komina nisha Tatamalaza, distrika nisha Fandrina noho ny ezaka nataon'ireo mpitondra any an-toerana. Nitanterahina tamin'ny fomba ofisialy fanolorana ireo fodrafitrasa vita fanaovozana ireo raha ny vaovao nampitainy mpanao gazety Naitra ao Fandrina. Vita soamatsara ny fanatsarana ny lakoziny hopitaly na ny tob-pahasalamana ambaratonga voalohany sy faharoa ato amin'ny komina ny Tatamalaza noho ny ezaka nataon'ny mpitantana ny komina niara-niasa tamin'ny zanakampelezana asy ny malala-tanana nampiny ny solombavam-baoaka ny Madagasikara vita ato amin'ny distrikan'ny Fandrina no ireto lakoziny hopitaly ireto izay sady toerana fandraisam-bahiny no fikarakarana ny sakafon'ny marary ety anivon'ny tontolo ambanivohitra. Ka raha tafy bozaka izany teo aloha dia efa tafy fanintso amin'izao fotoana izao no voaloko ihany koa ny rindrina no natsaraina sy nolokony ny varavarana rehetra ary no lalorina simenitra avokoa ny atin'izany lakozia izany na ny eto Tatamalaza na ny aty Akafobalo. Efa vita izy zao dia manateny izay fa hiakatra mpavitry ny olona monjy hopitaly satria efa tsara dia tsara ny trano fandraisam-bahiny sy ny petrahana ny rano izao mbola olana anay. Rano tena olana be anay zao satria alavitra be ny katsakatsa. Mba ato amin'ny lozimany rasazy aton'izay no tadiavana fanohana satria eraky ny fokotany moa zany lozima ity ato kiliny aty dia agony somaro plafond ao
dia mangisy rasary dia angatahana tolotagnana zany na ho an'ny atotorana na ho an'ny indrindra ho an'ny ampalairana hividianana hazo fanaovana plafond. Akoatra ny ezaka fanatsarana ny tobim-pahasalamana aty amin'ny commune ny Tatamalaza dia efa miroso amin'ny fametrahana rano fisotro madio ho an'ny mponina ihany koa ny mpitantana ny commune amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny fametrahana fantsona amin'ny tafo anangonana rano makao amin'ny Sinibendrano ka aparika ho an'ny eto antsenan'ny Tatamalaza sy ny tobim-pahasalamana eto an-toerana. Dia nisy ny tobily fadimapolo taona ny sekoly ao Tsimbadilo dia mandray tagnana amin'izay zay amin'ny resaka tamberitreritra mba ahafahana manohana fametanana amin'ny fanatotsana ny tafo teo voalohany aloha misaotra ny zaraka pilizina rehetrarehetra izay mifanometanana amin'ny fanotanana amin'ny fotodrafitrasa izay nohatsaraina dia misaotra amin'ny fanatsarana zay sy fanohanana zay mangataka ihany fanampiana amin'ny resaka fanofanana amin'ireo fotodrafitrasa mbola atao. Nasongadiny ben'ny tanàna ny commune ny Tatamalaza ireo nandritra ny famaranana ny jobily fa 500 taona n'ity commune ity ka hetsika maro samihafa no namaranana ity jobily fa 500 taona ny commune ny Tatamalaza ity. Nitsidika ny faritra Vatovavy sy Fitovinandry ary Atsimatsinanana ny solitena ny UNICEF eto Madagasikara. Nandritra izany nanaovany tombanezaka tamin'ireo asa vita ary ny haino sy ny fanakalo hevitra tamin'ireo mpiantsehatra eny fotony. Voaray avokoa ireo etaeta hanatsarana ny fomba fiasa hoy izy ireo. Rufera Sambovelona solitenanay any an-toerana. Tonga teto Vohipeno ny tompon'andraikitra voalohany ny UNICEF eto Madagasikara niaona tamin'ny ireo ankizy mivondrona ao amin'ny club misy azy tsirairay avy toy ny JRC, I-Report ary ny VTI. Ny JRC moa dia miofana ho mpanao gazety ary teto no nanararotan'izy ireo nametra mpanontaniana tamin'ny tompon'andraikitra izay tonga teto. Aussi à distinguer la réalité des rumeurs. Donc ça c'est la première réponse. La deuxième c'est qu'évidemment il faut quand même être attentif à ces questions et que si on a des préoccupations que ça pourrait arriver, le plus important et je pense que ça reste fait. Navitrika ireo tanora niatrika izao fiaonana izao ary antenaina fa hitondra vokatra tsara ho an'ny ho avin'izy ireo ny fiaonana tahaka izao. Ny fanakalo hevitra tena nafalena misy ny fandraisan'ireo hevitra izay narosonay taminao da indreo avao koa nanontany ny raha efa vitanay da ny mbola ao ataonay dia efa nambara tao zany zay tamin'ny da isorana avao koa ny coach roa ilay zay nagnome fifagnananay GRC da isorana avao koa ny UNICEF nagnome ny fitaovana zay nampiasainay taminao satria raha sisy zay fitaovana zay da sy afaka nanatanteraka an'izao satria hoe fitaovana ny RNM zay da sy tokony hoe afangaloka da hoe iay zany mpianatra da efa nagnome fitaovana indreo ianaranay satria fanabeazana eo anivon'ny fiarahamonina hitondrany ny fiainany amin'ny ara-dalàna any aoriana any no tanjona ao anatin'ity tetikasa zay karakarain'ny UNICEF ity. Niara Salahi nanadio ny tobim-pahasalamana CSB2 ao be Fandrina Avaratra ireo tompon'andraikitra isantsokajiny any an-toerana antoka lehibe ho an'ny fahasalamana ny fahadiovana ho izy ireo antony naharisika azy nanatanteraka izany tagna maro ny fahadiovana izany. Mitondra ny vaovao Honoré Podien Jeanne Patricia. Ny fahasalamana no antoko ny tobim-pahasalamana ka io no isan'ny nosafidian'ny fiadidiagnany komina Ambonivohitra nagnatantarahana ny hetsika tagna maro teto anivon'ny komina Ambonivohitra be Fandrina Avaratra nanadiovana ny lobolobo manodidina ny tobim-pahasalamana CSBD. Tsara raha madio zay le mahafinaritra satria olo mandeha l'hôpital zany baka tegna mila rivotra tsara mba mamelatra tsihy migarda malady mipodokodoko ambody kakazo ohatra ny postre regny izay zavatra irigny tsy hoe irigny misy mararaka mbo tsara fa zany raha io madio resaka fadiovana zany tegna ilaina tanazy parolo tsy sarotry regny tany satria amin'olo jiaby nankasitraka sy nitondra teny mahazava-dehibe ny fahadiovana ny inspecteur docteur Rajoa sora fankatelemana zareo avy ao amin'ny commune avy ao amin'ny fiadidiagnany tanàna izay mitariky misokajin'olo maro isasokajiny
tao amin'ny fokon'olo isika ny fokon-tany izay nitarindreo lehibe ny fokon-tany teo ny mpiasan'ny commune Ray Manontolo ary teo koa zany zareo avy eo amin'ny asavitra mirindra izay miara-miasa amin'ny fidy. Ka fantatsika moa zany ny tobim-pahasalamana dia anisan'ny fitaratra voalohany raha resaka fahadiovana no resahana. Dikan'izay raha ny sihitsiny raha tato zany nanatanterahana izay asa tanamaro zay. Ary etsy an-daniny koa zany ny fahadiovana dia anisan'ny fitaovana ataoko hoe mahomby indrindra hiadivantsika amin'ny aretigny sy ny valanaretigny maro isan-karazany. Tonga maro ny vahoaka ary samy resy lahatra avokoa amin'ny fahadiovana ary tapaka nandritra izany ihany koa fa hotohizana ny zoma 4 Aogositra 2024 zao ny fanadiovana ivelany manodidina ny tobim-pahasalamana CSPD Befandriana Avaratra. Izay mahakasika ny fanadiovana izay tanterahina tany Befandriana Avaratra ary ny faranana tamin'ny zoma lasa teo. Any Fianarantsoa kosa indray dia nanao tatitra tamin'ireo asa vita nandritra ny enimbolana voalohany mikasika ny fanadiovana sy fahadiovana ny brigade assainissement et hygiène ao amin'ny faritany ny Fianarantsoa. Nanatrika n'izany atrikasa nanaovana tombanezaka izany tany an-toerana François Fananiha sy Aina Randray Narson solitena ny televiziona malagasy ao Fianarantsoa. Aindehibe ny fiainana andrenivohitra ny fahadiovana sy ny fidiovana ka isan'ny nampisy ny fiara-miasa teo amin'ny commune Ambonivohitra Fianarantsoa sy ny fandaran'asa Horizon 2024. Mifandrina an-dalana ihany koa ny fametrahana rano fisotro madio izay antoky ny fahasalamana. Ankehitriny dia mifantoka amin'ny lafin'ny fitantanana eo amin'ny fampidiram-bola maharitra ho an'ny commune tsirairay izay miara-miasa aminy ny fandaran'asa ka isan'ny imasoany izany amin'izao fotoana izao. Ary isan'ny misitraka be dia be amin'izany ny commune Ambonivohitra Fianarantsoa io indray dia miankina amin'ny hetsika atao aty anivon'ny commune izay atolotra ny programme Horizon no ahafahany manatanteraka azy. Eto dia manaraka ohatra satria ny programme Horizon dia nangatahanay tolotanana amin'ny resaka fiscalité locale mahakasika ny panneau publicitaire. Resaka panneau publicitaire aloha zany eto Fianarantsoa raha vohitra toerana ity dia na ny mécanisme mampiditra azy dia tsy mazava fa hoe ahoana ny fanatsarana dia rehefa niantso ny programme Horizon dia nanao inventaire andeha ataontsika hoe exhaustif ave ao mifan'izy mbola ataontsika hoe inclusif izy raha mbola misy tonga manaraka dia amin'izao tsika amin'ny teny zao zany raha ny chiffre matafiditra any amin'ny 180 millions d'ariary annuel raha ny zavatra ny chiffre hitanay tao nefa ny hatram'izay tsy mihoatra ny 20 millions d'ariary fa tsika zany zao amin'izao fotoana zao taprès navitany zay inventaire zay dia efa nahatratra any amin'ny 30-40 millions zany ny avis de paiement da rehefa tsika rehefa recouvert ohatra zany. Taorian'izay dia tsapa ho ny tombo ny fampidiram-bola ny commune ka ohatra amin'izany ny fahafahana mandoa ireo karama tsy voaloha. Profon'izay raha taratin'ny heritaona sy telo volana commune Ambonivohitra Fianarantsoa dia afaka nandoa ary redu salaire 2 mois. Tsara ho fantatra fa ny masse salariale mensuelle ny commune 160 millions d'ariary. 2 mois zany 320 millions d'ariary. Nanolotra fitaovana toy ny solitsaina sy fitaovana ahafahana manao lavadrano ihany koa ho an'ny commune Andrenivohitra Fianarantsoa ny fandaran'asa Horizon 2024 ho fanamafisana ny fiaraha-miasa. Natomboka ny herinandro lasa teo ny hetsika fanadiovana ireo lalana beton sy rarivato vokatry ny fiaraha-miasa ny solom-bavam-bahoaka sy ny lehibe ny sampandrarahany fonja ao Vatomandry. Tanjona amin'izany fiaraha-miasa ny roa tonta izany ny Vatomandry tanàna madio sy mahatamana. Fanadiadia nisy Nadia Bakoly solitena ny televiziona malagasy any an-toerana. Vatomandry isan'ireo toerana iray ato amin'ny faritra Tsinganana mahasarika mpizahatany ary hita fa mihamaro ireo mpiala sasatra misafidy azy noho ny akanton'ny toerana sy ny mahakaiky azy ny renivohitra i Madagasikara. Tombony raha teo ny fananana torapasika midadasika. Ho fanamafisana ny ezaka ny fitandrona fahadiovan'ny tanàna manome tantsorika ny commune Ambonivohitra i Vatomandry ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa amin'ny fandraharahana ny fonjabe ny Vatomandry. Natomboka ny talata teo ny famafana sy fanesorona ireo fasika mameno ny lalana beton mamakivaky ny tanàna sy ireo lalana rarivato miazo ny moron-dranomasina ary miampy fanangonana fako. Hetsika fanentanana ho any rehetra izy ity.
Ny faniriana zany raha ny fampiresahako tamin'ny ben'ny tanàna dia ny hoe tokony mba samy mamafa ny lohan'ny tokotaniny sy ny tranona ny fivarotany daholo ny ponina ary zay manana tokotany mba afaka manao lavapako dia mandoro ny fakony fa kosa izay tsy manana dia tsy maintsy raisin'ny commune tsy mahakaka n'le fangalana fako moa zany ny commune fa toy ny tsena dia tsy maintsy ny commune ihany no maka satria tsisy toerana azo anaovana lavapako any sy ny sisa fa i vatomandry madio no tanjona sy tokony filamatra eto amintsika satria zany no isany mampalaza ny vatomandry. Antoko ny fampiroboroboana ny fizahantany sady fikojakojana ny ireo fananana iombonana izao etsika izao ka dia mbola hotohizana. Lafim-baovao hafa hatao mifanaraka amin'ny fenitra takiana na amin'ny kalitao na amin'ny fodrafitrasa ny eo amin'ny sehatry ny asa tanana any amin'ny faritra Amoronmany hoy ny ramatoa solombavam-bahoaka ao Ambositra raha ny fampidinika mivantana tamin'ireo mpiantsehatra ny tenany isan'ny lara-pahamena amin'izany fanatsarana fodrafitrasa momba izany asa tanana izany. Nanao fanadihadiana mahakasika an'izay ireo dimanana Sondrasy onja vory ny miarana. Gasty maro toerana sehatra iray manandanja amin'ny toekarena sy ny fivelomam-ponina aty amin'ny faritra Amoronmany ny asa tanana sady mitahiry ny kolontsaina sy ny fahaiza-manao nentim-paharazana. Na izany ary dia mbola misy ny sakana maro lafy amin'ity sehatra ity ka mahatonga azy tsy maro toerana hoy ny solombavam-bahoaka voafita aty amin'ny distrikt Ambositra Vomendraza Haingo Elisette. Ao ireo sikotra, ao ireo marketeria, ao ireo vaneria, ao ireo tsisy karazany taty zany no ataontsika hoe fototra ary ny sandraka irany Madagasikara. Mandalo olana ihany koa nefa izy ireo ny amin'ny resaka sikotra satria tsisy ireo hazo sarobidy entina hiasa. Efa nanaovantsika intervention ihany zay tao amin'ny fasafasy ny arahana tamin'ireo ministra mba hijerevana akaiky ny hanomezana akora fototra ny mpanao asa tanana. Tsy mandany hazo be izy ireo fa tena mba mila an'izay tohana avy amin'ny ministera zay izy ireo mba ahafahany tena hiasa tsara. Ahoana ihany koa ny ahafahana manondrana na amin'ny ampahany ireo fitaovana sy ireo asa izay vita tamin'ny alalan'ny asa tanana ataon'izy ireo mba hampidi-bola na vola vahiny zany sy hampiakatra ihany koa ny harikarena ny vahoaka sy ny mpiasa tanana sy ny mponina misehatra amin'izany. Manamafy ny fangatahana amin'ny fanamorana ny fisitrahana ny akora fototra ihany koa ireo mpanao asa tanana aty an-toerana. Fangatanay ianareo mpitondra fanjakana hoe hamoaka ny hazo asezira Madagasikara izay omenareo anay mpanao asa tanana. Efa nangataka izay dia hoe ny olana dia na misitesy. Ny sitesy efa name vaholana fa efa 94% efa voava. Fa miankina amin'ny fanjakana sisa izay hoe dia 6% zay sisa ny vahana dia miankina izay dia voava ny olana. Eo amin'ny resaka lalam-barotra indray ny amin'ny famohanan'ny produit fini dia tena sarotra tokoa satria 15 kilo ihany no azo avoaka eo amin'ny douane ny entana avoaka ny mpanao asa tanana. Ny vazany efa raha mitondra entana iray mavesabesatra ohatra hoe 20 kilo dia tsy tafavoaka dia ary zareo amin'ny douane ilay izy. Angatahana izany mba hamoraina an'ilay famohanan'ny asa tanana produit fini eto Ambositra ny mpanao asa tanana eto Madagasikara mihitsy izany. Fanolokoan'ny solombavam-bahoaka Vomendraza Haingo Elisette hitovy ny station des arts andrefatsena Ambositra izay toerana mampiavaka ny distrikt ary koa ifamezivezen'ny vahiny maro mitsidika any Amoronmany notoloran'ny compteur fanampiny ihany koa ity ivitoerana ity satria tsy mahasahana ny filan'ireo mpivarotra sy mpanao asa tanana misy 3 amin'ny filana amin'ny jiro ny compteur miasa eto. Anisan'ny commune isitraka rano fisotro madio avy amin'ny fanjakana ny ao Ambahita sy Bekitro distriktan'ny Bekily Androy. Manoloana izany nisy ny fiovoriana natao hametrahana ireo fepetra sy fitsipika ifampifehezana ahafahana mikojakoja io fotodrafitrasa iombonana io mba hampaharitra azy. Mitatitra ny Antsipiriam-baovao lahy ny Rina Jano.
ho fandraisana ndraiky sy ny fokon'olona manoloana ny fikojagojana ny fotodrafitrasa amin'ny fisitrahana rano fisotro madio sy ho fampahafantarana ny dinany rano. Raha misy ny fanimbana ity fotodrafitrasa ity dia nisy ny tafatafata amin'ireo mpitsitraka amin'ireo toerana voakasika izany. Ny famahana ny kely nisy tamin'ny Mbata amin'ny fahasimbany fotodrafitrasa izay nampiharina ny dinany fa ny dinany OMC rehetra ato amin'ny faritra zay tarehy nisy région zay koko zany avy eo préfecture sy ny ministère rano zay mikiaha sy fanatanteraka ny fanomezana rano madio sasany fanadiovana sy fidivana. Koa ny natao eto androany debrikitso dia fanolorana ny kominy ny fotodrafitrasa mba hikojakojany azy mba hampaharitra azy ary koa ny kominy no tompo ny fotodrafitrasa ary hampihatra ny dinany rano amin'izay rehetra mitsivalana na manimba ireo fotodrafitrasa napetraka mba ho ampy ny faharetany sy ny fisitrahany vahoaka azy amin'ireo fokontany izay efa nahazo. Makasitraka ny fitondram-panjakana tariny filohan'ny fanavaozana Andriamatoa Randrianirina Mikaely. Izay vahoaka moa zany faly dia tena faly satria misitraka ny rano fisotro madio ato anatin'ny kominy ruraly Ambahita. Makasitraka ny fitondram-panjakana raha ohatra ny karakaranay Ambahita satria zava-dehibe ny zavatra rano fisotro madio. Ka vogno izahay eto Ambahita hikolokolo sady hagnatsara any raha nomeny UNICEF anay nomeny fanjakana anay. Velo mpakasirahana ny fitondram-panjakana araka izany ny mpona aty an-toerana satria manome rano manome aina ary samy niarany aiko tompona andraikitra ny tsirairay amin'ny fikojagojana ity fotodrafitrasa ity. Manamafy ny amin'ny ady amin'isa tsy fandriam-pahalemana ireo hafokon'olona sy ny mpitandro filaminana ary nisy olom-boafidy any amin'isa distrika nisy Morafeno be amin'izao fotoana izao noho ny fiaraha-misalahany ireo herivelona rehetra ireo nahafahana nampandry fahalemana any an-toerana raha ny fanadiadia ny Thierry Rahajarimeva. Eritona lasa zay no nisian'ny fivampo tato amin'ny distrika ny Morafeno be ka ny komina Andramy fokotany Atsingilotoka no nanomboana azy dia izao izy nanamariana ny tsingeritaona eto izao indray. Nahitana vokany ny ezaka natao vokatry ny fiaraha-miasany rehetra, ao ny mpitandro filaminana, ao ny fikambanana ara-drazana maro, fa indrindra ireo mpitondra fanjakana sy ny olom-boafidy izay nitsangana ny solombavambahoaka Fierezavinany na Depite Mena. Ela nisiany alatsy izay tato anatin'ny distriky Morafeno be. Ela izay fa nefa mbola tsy nahita tombotsoa. Tsy nisy mpangalatsy mihoatry ny tao roy tao telo rehefa renao maty ny farana. Zay no natonga le fampiresana hoe aleo ifampiresaka mba ahafahantsika mandrindra ity fandriam-pahalemana ty anatin'ny distriky Morafeno be. Iharo, ifanampy, ifanometanana zay miaraka amin'ny mpitandro filaminana. Zay nitondrasako ny OMC androany tonga eto mba ho fantatrinareo satria hatram'izay raha misy ny fivoriana mandeha irery na misy ny tournée mandeha mangingina ny antsika tsy zay. Eto tsika manao lobary endasy mifampiresaka ary ifampizara ny manta sy ny masaka. Zay ny fisiantsika ifanometana ny fanampy amin'ny vahoaka malagasy mba isiany fandriam-pahalemana mahatra. Tsy fety fankalazana fotsiny no natao fa nikaroana vahaolana nentina namafisana ny fandriam-pahalemana izay efa misy ka samy vonina ny rehetra ka samy vonina ny mpikatroka rehetra fa samy hanamafy sy hanatsara izao filaminana sy fandriam-pahalemana efa misy izao. Tonga nanotona izao fety izao moa ireo tanora nivafo avy amin'ny komina Belitsaky niaraka tamin'ireo tanora nivafo avy ato amin'ny fokotany Atsingilotoka. Eo amin'izay lafim-baovao izay ihany fa ao amin'ny distrika ny Hosy rongony 70 kilao mahery no tratry ny Zandary ka nodorana avy hatrany ho fanamafisana ny ady amin'isa tsy fandriam-pahalemana. Harlina Florence manao kory mahakasika an'izay.
nodorana ireo rongony milanja 470 kilao na fatratra tao anatina gony 410 izay tratra teny Matsinjorano kominina Sambano rehefa nahazo lalana tamin'ny fampanaovana eto Iosy. Rongony izay dorana etoana dia rongony tratra ny mpitandro filaminana izany hoe ny avy ao amin'ny Sandary Maria Pirenena tamin'ny 13 Jona 2024 lasa teo. Tratra nohon'ny fitorohana na hoe renseignement avy amin'ny olona tsara sitrapo izay tsy nitonona anarana. Niezaka nidina teny fotony Andranomasy ny commune Sambano ny mpitandro filaminana ka tratra nandritra n'izay fidinan'izy ireo teny fotony izay na ny planja sy ny tompony rongony 410 gony izay milanja 470 kilao eo. Noentina teo anatrihan'ny fampanoavana taorian'izay famitorana Antaona Zandary olona miisa 10 tamin'izay fotoana izay ary ny valo tamin'izy ireo dia nahiditra ponja vonjomaika izany hoe mbola miandry fitsarana ankehitriny. Izahay ato amin'ny fampanoavana moa raha ny politika mpanjakana sy ny politika penala hitondrana ny fampanoavana dia sarotiny amin'ny fiparitahan'ny zava-mahadomelina satria hita fa tena manimba tokoa indrindra ny zanakitsika na hoe ny tanora malagasy ny zava-mahadomelina. Ny fiaraha-mientana tsirairay no afana maongotra ny fivezivezeny ny zava-mahadomelina koa manentana arak'izany ny tonem-pampanoana lalàna ao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany eto Iosy mba hiara-misalaha amin'izany. Hahazo tantsorika ara-teknika avy amin'ny fitondram-panjakana hanatsarana ny famokarana sakafon'ireo voafonja ny campenal mananjary araka ny fantatra nandritra ny fitsidihana nataony tompon'andraikitra Lionel Clerado sy Anjaratiana Valorien mitondra ny Antsipriam-baovao. Nitsidika ny campenal ao Andranomiteka ny mpanolotsaina manokana ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblika Andriamatora Amparany Antelma niaraka tamin'ny talemparitra ny fandarana ny fonja ato amin'ny faritra Vatovavy ny tolakandro ny Alatsinainy 7 ny volana Aogositra. Nijery ny zava-misy amin'ity toeram-pamokarana mamatsy ireo voafonja eto Mananjary ity ahafahana manolotra tantsorika izay mbola ilaina hanampiana sy ampitombona ny vokatra izay vokarina eto. Raha tsy aivona dia toerana hoentina manabe ireo voafonja efa akaiky havita sazy ka mafeny tontolo ny fambolena sy ny fiompiana no misy eto Andranomiteka. Mahery ny roapolo izy ireo no monina eto izay manodina ny toeram-pamokarana. Ity décembre ity zany dia natao dans le cadre ny fiaraha-miasa nay sy ny ministère de justice amin'ny autorisation ny fonja zany hoe production agricole amin'ireny campenal ireny mba tsy ho vesatra ho an'ny fanjakana zany ny détenu na ny olona voafonja fa izy ihany dia afaka mamokatra ny sakafo hohanina. Dia izay zany manao ny tantsorika teknika ahafahana mahita vokatra tsaratsara kokoa amin'ny campenal. Ny tiana ho aseho zany dia hoe mahavelona tsara ny asa mahavelona ny fambolena sy ny fiompiana ary amin'ny alalan'ny fiarahana miasa amin'reto olona voasazy reto zany dia mba tsy ho lasa vesatra ho an'ny fanjakana ary efa miverina any amin'ny fiarahamonina reto olona reto dia efa mahay zany le hoe ahoana ny fomba fahafahany mamokatra entina mivelona manao nouveau départ eo amin'ny fiainana. Nandritra izao fotoana izao ihany koa no nijerena manokana ny makasika ny foto-drafitrasa izay hita fa tena tsara sady ampy fa ny eo amin'ny lafiny fampitaovana no mbola olana ka hoezahana ho ampitaina any amin'ny tompon'andraikitra hoy Andriamatora Amparany Antelma teto mba ahafahana mitady vahaolana ato amin'ity toerana fanabeazana ho an'ireo voafonja sy ny mpandraharahany fonja miasa eto ihany koa. Ny antondria tety da mitady ny fiaraha-miasa mitady ny tantsorika mba nitarana nyty fambolena eto amin'ny campenal Andranomiteka ty nitanjona ao anatin'izany da ny mba hitombo ny vokatra ety satria izy ty efa niasana teo aloha izay nifatsian'ny AFD vola mba hitombo ny tany volena ary indrindrandrindra koa misy fentraikany any amin'ny teti-bola-panjakana sy ny kalitaon'ny sakafon'ny voafonja ny vokatra feto. Tena mamokatra
ary ampy amin'ny fanatsarana ny fanjari-sakafo ho an'ny vaofonja eto mananjary raha ity toerana ity. Nankasitraka ny fijerena manokana azy ireo toy izao ny tompona andraikitry ny fonja eto amin'ny faritra Vatovavy. Nampahafantarina tamin'ny alalan'ny Atrikasa ny mahakasika ny programa accéléré agribusiness digital izay tafiditra ao anatin'ny fandaran'asa PIC 3 izay tanterahina any amin'ny distrika ny Vohipeno. Nandray anjara mavitrika tamin'izany ireo mpandraharaha sy ny mpiantsehatra any an-toerana raha ny vaovao nampitain'ny Hilarion Razavitsotra sy Thierry Randrianasolo solitenan'ny televizana malagasy ao Vohipeno. Agribusiness digital dia fandaran'asa tanterahin'ny gouvernemanta malagasy amin'ny alalan'ny PIC 3 vasin'ny banky iraisam-pirenena vola izay mikenjy ny hampiroboroboana ny sehatra sy miankina sy ny fandrarahana eto Madagasikara. Ireo orinasa voafantina dia afaka mahazo fanohanana arabola ho an'ny tetikasa. Ny sitraka Atrikasa fampahafantarana momba izany ireo mpandraraha aty Vohipeno. Fotoana izay nitondrana fanazavana ny tanjona aty akotratrarina. Ny projet accéléré araka ny fanazavan'zareo teo dia fanohanana arabola ho an'ny projet efa miforona nanomboka amin'ny roa taona farafahakeliny. Ny Atrikasa toy izao dia heverina ho sehatra iray lehibe hanakekezana ireo mpandraraha eny fotony hampahafantarana azy ireo fahafahana misy ary hampivelatra bebe kokoa ny orinasany sy ny hamoronana azy. Dia nentanina zany reto mpandraraha reto androany nampahafantarina hoe inona marina io programan'asa accéléré io. Ny antony ahatongavana teto amin'ny distrika ny Vohipeno dia mba tsy ho very anjara ny mpandraraha aty amin'ny distrika mba ho afaka hifaninana satria fifaninana nasionaly izy io dia mba ho afaka hifaninana zareo hafantatra bebe kokoa inona marina ny karazana kritera na ny masotsivana inona daholo ny fepetra takina amin'ny famalinana io programan'asa. Ho an'ireo mpandraraha aty amin'ny distrika ny Vohipeno dia izao Atrikasa izao no fotoana iray ahafahany izy ireo nahazo fanazavana manzava momba ny fepetra sy ny fomba fandraisana anjara amin'ny fandaran'asa ary indrindra ny fomba ahafahana mampivoatra bebe kokoa ny asa fivelomana sy ny orinasa tantanin'izy ireo. Vaovao ara-tontolo iainana raha mpisolo toerana teo aloha no ny andraikitra ny asany lehibe niala ao amin'ny distrika nisy Antanifotsy dia amperinasa tanteraka amin'izao fotoana izao nisy tompo toerana vaovao taorian'ny famindrampitantanandraraha teo amin'ny Roatonta. Manana viana ahafahana manatsara ity fitantanandraraha eo amin'ny sehatry ny ala ity ny tompona andraikitra vaovao raha nambarany tamin'ny mpanao gazetinay any an-toerana. Ny adjoint technique des eaux et forêts Razafinda Mario indray no lehibe ny vondrotoparitry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy aty Antanifotsy manomboka izao. Na ilay antsoina hoe Beniala. Tontosany famindrampitantanandraraha teo aminy sy rakotondrahanitra santatra Emile Sonia izay mpisolo toerana. Lara-pamena ho azy ny fampanarahan-dalàna mba hatrarana ny tanjona fanamaitsona ny Madagasikara. Vonina zany no ikarakara ny district n'Antanifotsy araka ny laram-pamehan'ny fanjakana hoe amerana ny Madagasikara nosy maitso. Dia agnisan'ny laram-pamehana ataoko koa zany ikarakara ny resaka tanjanakazo dia ny fambolekazo. Ary indrindrandrindra koa moa zany ny resaka fitsirina ala na ny contrôle zany dia ampanjaka ny lalàna manan-kery sy velona eto amin'ny firenena. Ifagnometagnana ho fampandrosoana ny district n'Antanifotsy fampandrosoana ny Madagasikara raika. Adidy sy andraikitra lehibe ny fiarovana ny tontolo iainana ka ilana fiarahamentana amin'ny rehetra. Ao anatin'ny vanim-potoana dorotany tokoa isika ary manantena an'izay fiarahamentana izay amin'izay ady amin'ny dorotany izay. Dia eo ihany koa ho antsika eto Antanifotsy ohatra zany dia misy an'ireo ala izay ala rovana Marolambo dia raha misy tranga fantatrareo hoe misy mpitrandraka tsy ara-dalàna na mety hoe fandoroana sotr'izany. Hitantsika zany hoe tsindry eo amin'izay tontolo misy antsika izay dia afaka manantona ny ety anivon'ny Beniala ianareo. Fotoana manokana ihany koa ty an'io ty
nanatanterahan'ireo ekipa ny Dread Vakinakaratra fanentanana ireo olom-pirenena mpiarabelona amin'ny fikajiana ny tontolo iainana. Mbola maro ireo vahoaka any amin'ny distrika nisy Ambohimasoa no tsy manantona toeram-pitsaboana noho ny antony maro. Manoloana izany indrindra nanaovan'ireo tompona ndraiky mpanjakana isan-tsokajiny fitetezana ireo komina mandrafitra n'ity distrika ity mba ahafahan'ireo ponina any an-toerana harisika amin'ny fanatonana toeram-pitsaboana raha vao misy tsy azoazo. Mitondra ny fanampanazavana Mahefa Razafindrakoto. Ny fotony no afantarana ny tena zava-misy iainan'ny vahoaka antony tsika elezan-dramatoa solombahoaka voafita aty Ambohimasoa aina ny fidiny fotony mitety komina sy fokotany ho an'ny komina Befeta izay notsidihany dia maro ny lafin-javatra sarotra iainan'ny vahoaka toy ny lafin'ny fahasalamana izay nandalo fotoan-tsatotra ny tobim-pahasalamana fototra faharoa tao an-toerana ka nampihena ny tapavitrian'ny olona hanatina izany. Efa misokatra ny CSBB Befeta amin'izao. Tsy mikatona izy teo fa somary manana olana kely dia efa miverina amin'ny laona. Noho izany entanina zany isika vahoaka hampiasa ny CSBB tsika. Ny zavatra misy ao amin'izao teo eo mihena ny tahampavitrihanareo mamonjy tobim-pahasalamana. Mihena aby zany ny asa rehetra ao, vitsy ny mpiteraka, vitsy ny mpanao vaksiny. Tsisy maka fanafody ao nefa mitazomboka mbola anatin'ny vanim-potoana ny tsika izao. Ka dia entanina zany tsika hoe ampiasao ny CSB fa efa nazo dokotera zany tsika eto Befeta amin'izao fotoana izao. Ny lafin'ny fanabeazana kosa dia tsara ny voka-panadina-mpanjakana CEPE sy BBC lasa teo noho ny ezaky ny mpanabe eo ihany koa ny ezaky ny vokin'olona izay nanangana fotodrafitrasa hanampy ny efitrano sekoly toy ny tao amin'ny PP Ambinda sy Ambalatiaray. Tsara ny manamarika fa roa amby fitopolo isan-jato ny anay tato ary dia vona tsara noho ny tamin'ny tao alasy iny zany zay. Azio teka kely jena ona. Ny BPC moa dia vona zokony raha teo fa raika amby valopolo isan-jato. Ny lafiny sosialy dia nojere manokana ihany koa ireo fikambana-behivavy ao an-toerana ka nitolora ny vilany lehibe roa sy vilia mba hampiroboroboana izany fikambanana izany. Fikambana-behivavy ny Ambalatiaray ao anareo misy vilany ao dia misy vilia. Hojera manokana ihany koa ireo tanora ho famalina ny hetahetan'izy ireo ao mafisina trany ny fiarah-miasa ao amin'ny mpitandro filaminana sy ny mpitondra ifotony ary ny vahoaka mba hisian'ny fandriampahalemana maharitra hitondrany fanavaozana eo amin'ny fampandrosoana ifotony. Any Ambositra no tolora nisy ramatoa solom-bavam-bahoaka fitaovam-pianarana toy nisy kahie sy ny maro hafa ireo mpianatra mendrika tamin'ny BEPC sy ny CPE tany an-toerana miisa 80 mianadahy izy ireo ny sitraka izany sy fanampiana izany. Rody manana Sondra onja vony miarana. Tao no fototry ny fampandrosoana ary ny fahombiazana androany dia dingana iray makany amin'ny hoavy mamiratra ho nisy olom-bavam-bahoaka voafita aty amin'ny distrika Ambositra Vomendraza Haingo Elisette ka ho fankasitrahana ny ezaka nataon'ireo mpianatra mendrika tamin'ny CEPE sy BEPC taty amin'ny farim-piadidim-pampianarana Ambositra dia nitolorany solom-bavam-bahoaka fitaovam-pianarana ireo ankizy tsara naoty tamin'ireo fanadinam-panjakana roa tonta ireo. Amareny dia mahatsapa ny ezaka ataon'ireo zanaka ireo isika ka mitondra fankasitrahana azy ireo ary famporisihana ihany koa dia nanome zany fitaovam-pianarana entina hianatra ho amin'ny taona 2024 sy 2025. 30 ireo nahazo lauréat tamin'ny CEPE, 30 ihany koa tamin'ny BEPC. Izay nasiditsika ireo dictionnaire français sy anglais ao ihany koa ny fitaovam-pianarana rehetra ahafahana manampy sy ahafahana ihany koa mampirisika azy ireo bebe kokoa mba tena hoe hitazona izay lahara ny famendrehana izay. Ny fianarana hono no lova tsara indrindra ary izay mahay tsy very mandeha. Anisan'ny mahafaly ny ankizy izay famporisihana izay hoe mianara tsara rakizy ataovy tsara ny ezaka. Izay ihany koa dia fitaovana anankiray ahafahana mampirisika ny hafa mba hianatra bebe kokoa satria azo atao tsara ny mahazo an'izany lauréat zany rehefa milofo. Ny valala hono tsy azo raha tsy andrianilika ary tsy misy mafy tsy lahitra ny soto.
manome vitrika sy zava-dehibe amin'ny fanohizana ny fianarana izao fampitaovana izao ho nisy olo tenan'ireo mpianatra mendrika. Ilay izy aloha izany dia sarotra be ny tatramin'ny voalohany troisième fa mila miezaka dia mianatra tsara foana izany dia tratra mitanjo be soratra beribery mato dia dia zaran'ireto fa efa ohatry hoe toy fampiasana ao aminay indray izany izy dia isorana betsaka. Tena ilaina reto dictionnaire rehetra ny manompo amin'ny seconde koa manko somary miasarotra ny français sy ny anglais dia tena ilaina reto. Mahafaela nanomboka mianatra dia miezaka be foana dia mila mazoto mianatra foana. Tena ilaiko be mihitsy ilay satria mbola maro ny sovidy tamin'ireto. Merci beaucoup dia tefa nanambo. Hetsika efa nao ny solombavam-bahoaka Fomendraza Haingo Elizety isan-taona moa ny fanohanana ny mpianatra toy izao ary koa ho fanentanana azy ireo hifikitra amin'ny fianarana. Natomboka omaly sy 10 aogositra tamy alalan'ny hetsika ara-panatanjahantena ny festival Ambodivoara izay tanterahina ao amin'ny distrika ny Fandrina. Ankoatry ny hetsika ara-panatanjahantena io dia misy ihany koa ny hetsika ara-kolotsaina sy ny ara-pizahantany ary ny maro hafa anatanterahana izany sa festival Ambodivoara izany. Mitondra ny fanampanazavana Alain Rodlisha Rakoto ary malala. Kosantarina amin'ny azakazaka amin'ny zahavalan-javaboary aty amin'ny Riandranon'Andrevaronina afoko tany ambinanon-rano faharoa commune Angodogodona a distrikan'ny Nosvarika faritra Vatovavy ny festival Ambodivoara ato amin'ny distrikan'ny Fandrina. Ity riandrano ity izay isan'ny lehibe indrindra eto Madagasikara ka noho ny fisian'ny loharano sy hetsika fizahantany sy nohon'ny lalana sy ny fidirana avy aty amin'ny distrikan'ny Fandrina no mampifandray ny distrikan'ny Fandrina sy ity riandranon'Andrevaronina ity ka ahafahana mitsidika sy anatanterahana ny azakazaka amin'ny zahatany aty Andrevaronina dia niloavan'ny fifanaovan-tsony ny fifanekam-piaramiasa teo amin'ny Madagasikara National Park sy ny mpikarakara ny festival Ambodivoara teto amin'ny Brofoibeny teto Fandrina. Ity azakazaka amin'ny zahatany ity ka nianga vao maraimbe ny alatsinainy 10 ny volana Aogositra 2024 ireo mpandray anjara tamin'ny azakazaka andiany voalohany ka teto Andohariana commune ny Betsimisitra no fotoana niomanana ireo mpandray anjara rehetra. Ny lalana ho diavinay zany dia vinavinainy eo amin'ny 30 kilometatra mandroso dia 30 kilometatra miverina. Dia io lalana io moa zany somary sarotsarotra satria maromaro ny toerana misy arefo dia matetika miroboka rano dia ny fiakarana koa somary mafimafa mafinaritra satria hoe mahita zavatra miavaka ianao tsy fahitany be sy maro dia izay zany dia tena mafinaritra ao anatin'ilay izy. Tena mbola tsy mahalala mihitsy fa dia Facebook moa no nahitana ny toerana dia nananaroatra koa satria misy hoe festival Ambodivoara dia nananaroatra zany mba hoe ampiarahana misy festival sady mba misy fanatanjahantena. Ny roso ny azakazaka namakivaky ny ala sy ny loasa ary tendrombohitra dia tonga taty Apasipotsy atao anatin'ny commune ny Betsimisitra indray izay vavahady hidirana aty anaty ala. Anisany mampiavaka ny titraiky ity moa zany dia tsara foana mampafantatra hoe any Andrevaronina no misy ny chute lehibe indrindra eto Madagasikara izay mirefy 300 metatra ary fahatelo lehibe indrindra eto Afrika. Miavaka dia miavaka izy ity satria anisan'ny tanjony Ambodivoara dia ampahafantarina eto fa tsy araky ny eritreritry ny olona hoe fisotroana toka fa le anarana no Ambodivoara satria mampalaza ny distrika amin'ny Fandrina zany Ambodivoara zany natao anaitra ny olona fotsiny ilay hoe anarana Ambodivoara fa ny tena tanjona dia hoe fampiroboroboana ny fizahantany ny resaka kolotsaina ny zava-misy rehetra ao Fandrina dia anisan'izay zany ity chute Andrevaronina ity satria ny lalana makany na dia ao anatin'ny distrika Marolambo dia avy eto Fandrina no lalana akaiky indrindra makany amin'izy io ka tanjona ny ampahafantatra any Madagasikara ray manontolo an'izany harem-pirenentsika izany satria tena tafiditra ao anatiny harem-pirenena ny fananana azy. Ao anatin'ny 3 andro no anatanterahana izao azakazaka amin'ny zahantany tanterahana ireo matianina amin'ny azakazaka lavitrezaka eto Madagasikara izao izay tarehan'ny Julia Fandresena sy ireo mpandray anjara avy any Antananarivo sy Toliara ka tanjon'ny azakazaka dia ny ampiroborobo ny fanatanjahantena sy ny fizahantany ara-boajanahary sady ampahafantarana sy ampirisihana ny fiarovana ny valan-javaboary sy ny arena voajanahary ao aminy.
dia izay koa no mamarana ny vaovao an-tsary ny televiziona malagasy tamin'ny tsisy atoandro ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany tsy hay ny tsy saotra ny ekipa teknika teto amin'ny televiziona malagasy sy ireo solotenanay any amin'ny faritra niara-nisa lahy nafahananantontosa izao vaovao an-tsary izao manome fotoana anareo ny tenako ho amin'ny manaraka indray veloha matoko